Info, news, Vauvo. Info, news, Vauvo. Info, news, Vauvo. Mangatsikanao hatrany izay manaraka ny radio manda.com sy TV manda.com ary manolotra ny arahaba ombam-pirarintsoa. Nous fiverenan filaminana ny nosbety ny resoron'ny governemanta frantsay tsy ao anatin'ny faritra oranjy tsony nosbe nanomboka ny 20 mai lasa teo. Raha tsy ahivina dia vokatry ny fitsaram-bahoaka niatra tamina teratany frantsay tany nosbe no ampangan'ny fokon'olona ho nangalatra sy namono zaza iray no nanaovana ny nosbe ao anatin'ny faritra oranjy. Vaovao tsara ho an'i Madagasikara sy ho an'ireo mpisehatra eo amin'ny fizahantany izay fanapahan-kevitra izay, kanefa mila apetraka maharitra ny filaminana, hoy ny sekretera jeneralin'ny ministeran'ny fizahantany Andriamatoa Janao. Miverina amin'irony izany ny situation an'i Sibea, izay nahatonga ny firenena frantsay nanala ilay classification zone orange amin'izao fotoana. Tsara fantatrantsika fa les Français, nous, pays émetteurs, on a ramené jusqu'à Pizatane, et Madagascar, et on a ça, ça m'a mis de Pizatane, et Madagascar, des Français. J'ai ma mise à nous, ma nina ma, ou un Français, nous, batouir, n'a rien à ma café, pire en Français, des smart, ça gire, n'a si, comme la Pizatane, nous, j'ai, fabetsany frantsay makaty antsika ka rehefa tsy tonga ny frantsay na voatonotona ilay destination tiantsika dia ohatrany voatonotona koa ny ekonomia eto amin'ny firenena. Napetraka ny frantsay ilay classification zone orange zany noho ny zava-misy tao amin'ny sibe. Hitatsika fa somary naharitraritra ihany nipetrahany izy io teo amintsika satria ny frantsay koa na de teo aza ny ezaka rehetrarehetra zay natao ny fanjakana na ny ministera amin'ny fanatsarana ny lafi ny rehetrarehetra tao any osibea dia somary mitarazoka ihany sako fa mitarazoka ihany ny fanapa-kevitra analan'io. Ny antony dia tsotra ihany, ny etrety zany etretiny na tsika fitondrana malagasy na ny frantsay mba hoe tsy hoe alana androany iverina afaka ray volana fa zavatra mba haharitra rehefa miala io a mba maharitra zany tsy iverimberenana amin'io intsony fa raha io raha ohatra ny hoe zatra pompier fotsiny ohatra mpikipetapetaka fotsiny zava-misy a de mety iverina indray izy amin'ny manaraka mety tsy orange tsony fa orouge de vao maika sarotra mihitsy tena ho sarotra sarosarotra ny teo a ny fanalana zay mbola ny jerena daholo nyle ny lafiny rehetrarehetra mba filaminana maharitra no apetraka ao nosibe ary tsy ao nosibe rery ihany fa manerana ny sita touristika rehetrarehetra eto Madagasikara. Ka ny zavatra andraiky ny resin'ny fanjakana zany mandeha amin'ny lafiny hoe fametrahana ny filaminana maharitra ao nosibe sy amin'ny site touristique de l'État de Madagascar. Zay zany no zava-misy amin'izao fotoana io. Tombony ho antsika dia hoe fiverenana tsisy ahiahy intsony ary malalaka ny fampiongavany ny mpivahiny fizahantany frantsay aty antsika hiverenana amin'ny situation teo aloha. Ninay a raha ny tena marina tsy dia andraikitry ny ministère, parce que le ministère est tenu. Si mission ni ministère a arcanifié dans la nation du gouvernement, ni quand il parle. Fakanifa, ni ministère du tourisme, ni secteur touriste, zami, tourisme, zami, victime les. Il y a des fans les. Zany le terme iny ny terme ampiasaintsika aminy fangamba ny mahazava ny victime zany ny le secteur rehefa tsy mandeha io a rehefa voatontona io potiky le secteur zay mahatonga zay ohatrany hoe mitsangana mitaona ny rehetrarehetra zay voakasika zay rehetrarehetra zay mikondoa miza
inona ny zavatra tokony atao a, inona ny fepetra tokony apetraka amin'izay a mba ampilamina ny secteur, satria zay ny garant, ministère du tourisme garant des secteurs eto amin'ny firenena. Ka maro ny fikoriana miangavo any ariva misy ao amin'ny affaire étranger amin'ny lafy fanomana ny dinia, fa zany hoe amin'izao fotoana zany fanjakana manome signaly matanjaka hoe amin'ny firenena eran'izao tontolo izao efa io no sibe a misy événement io a tsy misy korontana, tsy misy tabataba, fa événement natao agnatin'ny fandriam-pahalemana tanteraka. Après io donia io a ivory zay any amin'ny sibe ny secteur rehetrarehetra voakasika zay a, de vita igny activité événement ponctuel iny, fa maharitra iny zavatra apetraka atsika eto maharitra amin'izay. Rehefa vita ny anosibe a misintaka makany Moldava, Port-au-Prince, Tuléar, Sainte-Marie. Antenaina ho iatrany ny sekretera jeneraly ny ministeran'ny fizahantany fa tsy hisy fiantraikany loatra amin'ny fahamaroan'ireo mpizahantany ho avy eto Madagasikara mandritra ity taona ity ny zavanyseho tany Nosibe. Ataoko fa mety tsy dia mpilatsaka azy firy le italiana na de teo aza le classification jaune-orange de nandefa ny anazy zay izy, fa ny frantsay ihany ny voakasika n'io. Ka nohony izy io a saison haute saison militra zao ataoko fa tsy dia na dia hoe misy fiantraikany ihany de tsy dia hoe manahoana firy, satria ny fanjakana koa efa déterminé amin'ny hoe ampiakatra ny arrivé eto Madagasikara, ary politiky ny fanjakana koa mba hisokatra amin'ny pays pays émergent amin'izao fotoana, fa tsy ny mahazatra ihany fa mba hijery tsena mba hampavaovao indray amin'ity taona ity anatiny dans 18 mois zany zay anisany mpanampy apetraka ny fanjakana.